Tsy haiko na mba hitanareo ity video nataon'ity zoky iray ity. Ny betsika eo rehetra rehetra asainy mianatra be daholo ny zanany mba hialany amin'izany hoe zareo mangataka izany. Hoe raha misy olona mianatra indrindra eto amin'ity firenena ity, raha misy olona folo eo a, intelligent hoe tena hoe nahavita fianarana tena farafarak'izay ambony a, ny dimy amin'ireo betsileo. Dia tena za sûr manafatra mihitsy ny ray aman-dreny ireny hoe mila mianatra tsara nareo a, dia miditra ao amin'ny fitondram-panjakana dia rehefa eo mangala-bola. Zay Claudine a. Ya! Akory harivariva! Akory harivariva! Nahita vidéo aho efa nisy kômkôms anay sy zoky be ihany koa tany anatin'ny tany anatinatin'izay vidéo izay an, tamin'ny maraina resaka comédie, ajanoko eo iny tsy hiresaka an'iny aho, resaka ah resaka comédie ihany e, misy misy publication an'i i Bella Week, ty iza ty bandy rasta le mikopaka ilany ty ah, efa hatramin'ny omaly iny no hitako fa. Izany hoe efa nandroany tsika izany an no niresaka an'ilay resaka comédie dia tapa-kevitra aho teo aleo iny no asiako resaka satria nahoana lasa tsika no mifampihinana anatiny ao. Ireny zavatra ireny no tokony hanaovantsika réaction voalohany ireny zavatra ohatr'ireny satria nahoana ny cause le ao anatin'ilay vidéo tsika no mian tena mianatra amin'ny betsileo a mba hialana amin'ny fangatahana oviana moa isika no nangataka hiasa ny anontany an'le Le tavanavana iny zany azany zao hoe oviana nisy betsileo nangataka tany am lah de mba tenenanao hoe iza le betsileo nangataka tany am lah. Fa raha ny betsileo ray manontolo na de nangataka tany am lah ry zoky a. Aa de miondrika eo anatrehan'ny lah ny betsileo. De kôzin'ny lah koa hoe ampianarina tsara ny betsileo a, de rehefa tonga any am fitondrana de mangala-bola, mangalatra. Accusation zany ataon'lah zany ralina. Tsy haiko hoe tsy mahita zavatra ampimehezana tsony ve lah sa le elah moa zany tena marina tsy mampime e! Tiana elah fa elah tsy mampime, cause zany e! Elah raha misy raha misy ny olona mpanao hatsikana indrindra tsy mahay ao an-tanàna ao ao Madagasikara ao de elah. Ary tsy anao tsy anao betsileo tsy amin'ny anaran'ny tsy tsy amin'ny maha betsileo tsy amin'ny maha betsileo anah nanaovako an'ity vidéo ity fa amin'ny maha per amin'ny maha iah anah. Personnel hum satria mitosy anah ilay zavatra kôzila. Raha misy ny olona raha misy ny olona manao famarinana ao anatin'io firenena io dia anahy avy any atsimo any avy aminay aminao betsileo ao. Ary mbola tsisy tsy haiko mbola tsisy betsileo angamba na dia tany an-tranon'lah dia hoe nangalatra zavatra tany. Fa zoky e, ataovy amin'ny misy anazy ny kôzy, ataovy amin'ny misy anazy ny kôzy avoakanao any anaty hatsikana fa fidifidio ny zavatra hatao any anatin'ny hatsikana. Rehefa tsy hitanao na tsy hainao ilay zavatra dia ajanony. Fa aza mifanononona foko. Izay mahatonga antsika miady ao an-tanàna ilay mifanononona foko. Ary amiko ozy elah, raha anatinatin'ny fotoana elah dia aza mama aza aza mamasakisaky mandeha makany efa aza manao spectacle any Fianarantsoa fa elah tsy haiko e, tsy haiko tsy haiko fa touché amle izy, tsy haiko ianareo tsy haiko nareo betsileo namako ohatry ny ahoana ny fahitanareo anle vidéo, ao izy ao amin'ny page ny iza moa ty tsy haiko e, na ny manaraka ny page ny ary tsy ataoko fa sendra nandalo teo fotsiny dia mahita ny namana ao ambany ao manao coms amle izy aho. Dia hoy aho hoe, ity zavatra ity no tokony hanaovantsika Betsileo solidarité ilay zavatra ohatr'izao. Satria ilay izy karazana hoe raciste, fanavakavahana maha, fanavakavaham-poko ny fahitako an'ilay izy, fanambanimbaniana ihany koa. Hafatra ampitako aminao zoky a, dia hoe mahaiza manaja tena ianao a. Raha mbola tsy nanonona ny fokonao a, raha mbola tsy nisy Betsileo nanonona ny fokonao a, raha mbola tsy nisy Betsileo niteny anao personnel dia manajà tena satria tsy mitovy amin'ny toe-tsainao daholo ny toe-tsain'olona rehetra ny toe-tsain'olona rehetra rehetra am-pitiavana be izany kôziko anao izany aza mifanambanimbany Fa ny zavatra nianaranao mety mba nianaran'ny olona avy any aminay koa. Natao hoe natao hoe tsy mahay, aza ataoko hoe tsy mahay e. Tsy nianatra aho zany. Fa na tsy nianatra aho mbola tsy nandeha nangataka tany amin'ny laisany. Mbola tsy nangataka tao Antananarivo aho, na taiza taiza tao Madagasikara, na tsy nianatra ary. Herim-poko, herim-poko no entiko niady tamin'ny fiainana. Betsileo ia, de ohatr'izay ihany koa ireo Betsileo namako ireo. Iza amin'laisany, iza, iza amin'laisany, hiteny fotsiny satria ao amin'ny ville no misy an'lah, iza amin'laisany ao amin'ny ville ao no mandeha hoe mahavita mandeha milatsaka, mandeha mamboly rehefa tsisy vola. Aleon'laisany manao tontakely, mangary paosy, mifamono. Fa tsisy Betsileo nanao vidéo an'izany hoe ohatr'izao fa zavatra efa misy izany ao. Tsisy Betsileo nandeha nanao vidéo hoe ny ao amin'ny anona ohatr'izao, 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 ohatr'izao. Fa laisany. Laisany, laisany le tia manambanimbany olona io. Tsy hiteny zavatra be da be aho fa dinidiniho ny zavatra atao vidéo. Atsipiko amin'lah ty cause ty ry Belawika, Belawika tsy mampime. Hum. Tsisy compte fake de afaka mamaly elah. Fa ma ma ty aloha zany ny an'lah zao e, ty ny an'lah. Cause zany. Zay invitation ny aligny aby tsika. Parta partageo mba ho hitan'i Tasy e. Tsy misy olona mahia kely ohatry ny taho kofafa. De baila hoe le bota be ohatry ny trano ity de ndeha ho tezitra. Za konko dia betsileo. Ary matoa zany isika mi-reagir amin'ny tenenina hoe vendrana ny betsileo dia mi-reagir ohatran'ireny ataontsika tao amin'ny tambazotra ireny dia tena arak'izay zany tsika. Voalohany indrindra aloha dia hoe izy Raitra Belawika. Raitra Belawika zany ve praiminisitra ve zany? Minisitra ve zany? Sa tsy haiko hoe olona ambony be tahaka ny inona, mpitondra fivavahana sa mpitondra nentim-paharazana ve zany? Ray aman-dreny hajaina ve zany? Ka hoe ni-traiter foko anankiray hoe ho vendrana tao anatina humour. Mpanao hatsikana ilay zoky. Dia ao anatina humour dia mi-reagir ohatran'ireny tsika. Mendrika réaction ohatr'izany ve izy? Sa elah, elah foko anankiray ve zany an? Tena tellement tsy manana ny hajany, tsy manana ny fiandrianany mihitsy eto Madagasikara no olona tsy fantatra hoe olona avy aiza avy aiza no mandeha miteny dia bafoué ohatr'izany ny image-tsika dia mandeha manao réaction ohatr'ireny isika. Ka ny tiako tenenina dia izao, tsy tokony hiteraka polémique iny resaka iny, tsy tokony hiteraka fankahalana iny resaka iny, ary tsy mendrika polémique iny, tsy mendrika an'izany iny e, satria ahoana? Iza moa ilay olona niteny anazy? Nga dia hoe olona be takininina e! Zay fotsiny ilay izy. Tsika manana ny hajantsika, fantatritsika hoe izy tsika. Raha misy miteny tsika hoe vendrana dia alao handeha any anaty anaty concours nasaina any dia hitany hoe vendrana ve tsika sa tsy vendrana. Fa aza midina manetry image ohatr'ireny. Ary raha mbola zarinareo réaction ohatr'ireny ny taranakitsika Na dans 100 ans ara isika dia mbola eto foana. Tsy mendrika an'izany ity Madagasikara ity e. Nga tsy efa tenenina hoe gasy ray ihany. Ireny réaction antsika be dia be teto anatin'ny Facebook ireny an, ireny no atao hoe sursaut identitaire satria voakitika ny maha ianao anao, voakitika ny identité anao dia forcé ianao tsy maintsy manana avis, dia rehefa manana avis dia na ianao momba na ianao mi-contre dia satria amin'ny identité anao no kitihana dia tsy maintsy mi-contre foana ianao, logique be zany. Ka zany zavatra zany mbola réaction primiti- réaction primitive be. Tokony hovaina zany satria ao aoriana ao zany miteraka zavatra be dia be, mety complexe, miteraka ratsy be dia be ho an'ny taranaka, fomba fisainana ratsy ary tsy hivoatra mihitsy ho'a tsika raha mbola ohatr'izay foana ny fomba fisainana. Ny tena ahalalana fa vendrana isika Malagasy ary vendrana isika rehetra rehetra dia izao, aleontsika mi-reagir amin'izay nudes an-dry Kalangita e, aleontsika mi-reagir amin'izay blague nataon'i Raitra Belawika. Toy izay isika mi-reagir amin'ny fahafatesan'i Aina Liantsoa izao. Maty ilay olona nanjavona teto Madagasikara halatr'olona. Inona no mba zavatra ataon'ny gasy? Stay safe hoe mijanona ao an-trano hoe mila mailo hoe publication ohatr'izany ohatran'ny hoe manao soratra ialahy ao anatin'ny Facebook dia voaaro ny ain'lah. Ny fanaovana soratsoratra ato anatin'ny Facebook ve no hiarantsika, niaro antsika Malagasy? Sa hanery isika an'ity mpitondra fanjakana ity? Hanery hanery isika amin'ny mpitandro ny filaminana hoe raiso ny andraikitrareo fa mandry tsy fahalemana ny gasy. Ny hafantarana hoe vendrana isika dia aleontsika mi-reagir amin'ireny zavatra tsisy dikany ireny toy izay mahafantatra hoe bloc-na volamena garantie ana volamena antsika malagasy mivadika vy. Ka atsipy ny tady any an-tandroky ny omby e! An! Tele retsy. Betsaka eo rehetra rehetra asainy mianatra be daholo ny zanany mba hialany amin'izany hoe zareo mangataka izany. Hoe raha misy olona mianatra indrindra eto amin'ity firenena ity, raha misy olona folo eo a intelligent hoe tena hoe nahavita fianarana tena farafarak'izay ambony a, ny dimy amin'ireo betsileo. Dia tena za sûr manafatra mihitsy ny ray aman-dreny ireny hoe mila mianatra tsara nareo a, dia miditra ao amin'ny fitondram-panjakana dia rehefa avy eo mangala-bola. Zay Claudine a. Adim-poko zany tsy maintsy ho hisy zany adim-poko zany, tsy maintsy hifamono vahoaka samy malagasy raha zao foana hitohy satria zavatra tena hita tsikaritra zany an, efa tsy mifanaja tsony atsika, efa tsisy firaisankina satria zany misy foko anona zany milaza fa hoe tsara tsara lavitra mihoatra ny foko anona, betsileo lazainareo fa mpangalatra, lazainareo fa hoe mpangera tanimbary, merina lazainareo fa hoe mpanavakavaka sady voretra, antandroy lazainareo fa tia bagarre sady sauvage, sihanaka lazainareo fa hoe sauvage sady bado, Tsisy zavatra hainy na hividy confiture aza tsy hainy na hividy eau vive ara tsy hainy. Tsy mety lazainareo koa hoe makorelina daholo vehivaviny tsy mihety sady valizy mena izany tokantrano. Zany ve ataontsika zany? Aiza aiza tsy ho hisy zany adim-poko zany. Tsisy fanajana tsony. Fa maninona zany atsika mifanao an'zany? Ary zay gasy tsy tia blague ohatran'ireny an, lazain-dry zareo koa hoe bado, esprit fermé, tsy mazaka humour noir, tsy mivoatra saina ohatran'ny vazaha, satria jerevo nambaran'ny zareo blague any andafy any. Jerevonareo blague am Marrakech du rire fa misy humour noir any, mazaka an'zany olona intellectuel fa gasy nambaran'zareo mbola bado daholo a satria tsy mazaka hoe foko misy azy ratsy zany, tsy mazaka teny marina. O ry havana e, zay ve ny antsoina hoe intelligence? Fanontaniana zay apetrako aminareo zay milaza fa humour noir iny ataon'zareo tam betsileo iny. Hoe tsy tokony tezitra zany betsileo. Betsileo zany nambaranareo hoe bado zany zareo a, vendrana zany zareo nambaranareo a, satria zareo zany tsy mazaka le humour noir, le filazana hoe fa hoe betsileo zany a, karazana hoe nitezaina mba hangalatra. Zany ny tanatin'ny blaguin'ny namana iny e. Zany tanatin'ny blaguin'ny laolo rasta iny e. Hoe nambarany zany. Hoe betsileo nambarany, nitezana mba hianatra nambarany, rehefa mahay izy mandeha mangalatra. Zany ve tsy fanambaniana foko zany? Aminareo zany humour noir, bado ve le olona tezitra amizany? Bado ve le olona tsy manaiky hoe fokona azy ambanimbaniana? Abadoana ve zany? Hilaza ndray nareo hoe le dala ve niteny hoe manampahaizana nambarany? Raha misy nambaran'olo folo nambarany mianatra dimy amin'io nambarany betsileo. Jerevonareo anatin'ny commentaire ambany ao. Jerevanareo anatin'ny commentaire vidéo iny fa zay betsileo niteny hoe Fokonay aza ataonareo an'izany, lazainareo fa bado izy avy eo, lazainareo fa tsy mivoatra, lazainareo fa gasy nambaran'ny zareo mbola tavela afara mbola agnatin'ny esprit fermé, mbola tavela any afara be tamin'ny moyen age any le toetsanan'ny malagasy nambaran'ny zareo mbola vendrana be, tsy mazaka zany humour noir zany, tsy mazaka zany humour-n'olona cultivé zany, zany ve esprit tianareo? Zany ve olona cultivé? Nilaza nareo tao anatin'ny commentaire hoe rehefa Gothlieb zany manao anazy dia tsy maninona, rehefa Francis Turbo zany manao anazy dia tsy maninona, fa lefa zandry ty zany manao anazy dia maninona? Sao mba efa fialonana mihitsy anatin'ny fonareo nambaranareo? Non, tsia, aoka tsy ampitovianareo amin'ny laolo iny Francis Turbo sy Gothlieb zany, zany legende zany amin'ny resaka humour, reny le legende reny, reny rehefa manao blague, rehefa manao humour, misy message ambadikin'le izy, Fa ny am resaka fangalarana zany, moa ve betsileo foana zany le nanao detournement de fonds, nanodikodim-bolam-panjakana? Non, partout misy. Misy avy Diego, misy avy Majunga, misy avy Toliara, misy avy Tamatave, misy avy partout am six provinces, feno mpangalatra daholo, feno mpangalatra maneran'i Madagascar, tsy betsileo foana ny mpangalatra retsy, tsy betsileo foana. Aza atao ohatran'iny foko misy reo. De hilaza amizay nareo hoe enao ve betsileo? Za tsy betsileo, zaho sakalava zaho. Sakalava. Dia hisy miteny indray betsileo sasany hoe zay aza raha betsileo tsy taitra amin'ny zavatra ohatran'iny fa ianao tsy betsileo indray lasa mody taitra eo fa inona zavatra tianao? Te halaza ve? Raha te halaza za tsotra kely, mora kely raha te halaza Madagascar, raha te halaza za mila manao sarim-bava, raha te halaza zaho mila manao pelaka vao malaza, zany zavatra tiany vahoaka maro Madagascar zany zavatra ohatran'ireny, raha te halaza mila manopa olona, mila manambanimbany fokon'olona, Raha te halaza, zay foana zavatra mampalaza tam génération taty afara. Raha te halaza zaho manao an'ireny alors que za tsy mahavita an'ireny, jamais zaho hanao an'ireny satria za tsy nitezaina am zavatra ohatran'ireny. Aoka hazava fa za efa nanontany betsileo maromaro, ray aman-dreny betsileo maromaro nanontaniako a! Ahoana tsara ma zany le ty fangerena an-tanimbary aty? Mahery an-tanimbary le izy fa navadika hoe mangery an-tanimbary, mahery fa tsy hoe mangery. Oh le Manahirana e! Fahaizako betsileo zany an tena hoe anisan'ny foko tena hendry, manam-pahendrena ary reo rehefa manao zavatra manao zavatra amin'ny fo, rehefa mitady vola zareo atao amin'ny fo, rehefa mianatra zareo atao amin'ny fo, zany mahatonga zareo manam-pahaizana io amin'ny fony zareo le fianarana fa tsy amin'ny saina fotsiny. Zisaka ry zareo hanambady mbola atao fo foana zany matonga kabary 30 minutes tsy ampy betsileo leroa rehefa hanambady betsileo kabary mandeha deux heures de temps satria manana lanjana am zareo fifanambadiana zany am fony zareo zany sy am sainany zareo tsy am saina fotsiny fa am fo zay fahaizako azy. Oh humour noir nambaranay humour noir tsy humour noir io io karazana hoe insulte déguisé insulte déguisé anaran'io rahavana na koa hoe humour Stéréotypé io fa tsy humour noir zany, tsy ohatran'io humour noir zany fa atsika samy mpijery Marrakech du rire moa. Zavatra tena tsapako aloha, ahitsio zaho raha diso a, majorité n'olona manohana le zalahy iny, majorité n'olona hoe manefa billet mandany vola mandeha manatona le zalahy iny a, presque merina daholo. Fa ho an ho anareo merina zay nilaza tanatin'ny commentaire reny hoe ah tsy haiko mahatonga anareo betsileo sarotiny amin'io an, raha ohatra moa zany zahay hanao blague hoe Tandremo nareo mandeha Tananarivo fa merina reny maro mpisoloky e! Tandremo nareo mandeha Tananarivo fa merina reny maro mpangalatra e, maro mpangaro-paosy e! Sady merina reny maro voretra re, jereo fa feno tay mihitsy amin'ny lalana. Raha ataoko blague zany dia ho tezitra nareo. Rehefa tezitra amin'izay nareo a, dia asiana argument hoe ah mandehana Anosizato ery fa feno tay re ery e! Mandehana Anosibe ery fa feno mpangalatra anie ery e! Fa angaha nareo rehetra zany mpangalatra? Ho tezitra amin'izany nareo, tsy tianareo. Exemple-ko zany tsy tianareo mihitsy. Satria hainareo tsara fa grave ilay izy. Somary maintimainty ngita manko ilay olona. Raha ohatra zany za manao blague hoe aa rehefa mandeha Tananarivo zany ianareo a, rehefa mahita merina fotsy malama aza taitra anao fa tsy maninona reny. Fa reo merina mainty ngita reo a, sady taranak'andevo zany zareo a, sady reny mihitsy no tena mpangalatra. Raha tezitra amin'izany amin'izay nareo a, dia lazaina hoe fa aa jerevonareo mandehana Tsafay a, mandehana Antanimora any a, fa presque mainty ngita daholo a, reo a mpangaro-paosy, reo mpangalatra tratra reny presque mainty ngita daholo. Azo atao argument ve zany? Hitanareo amin'izay, tsapanareo amin'izay fa le grave be le izy a! Hein? Humour noir ve zany? Humour noir ve? Logique, tena logique be raha ohatra marary be fonareo maheno exemple-ko zany. Na sofinareo miheno anazy ara tsy à l'aise, sy sainanareo mandinika an'izany tsy à l'aise, fonareo maheno exemple-ko zany tsy à l'aise. Haiko tsara. Ohatran'izany koa itony betsileo maheno iny blague iny. Aza maivanina le izy. Io foana manko zavatra hita anatin'ny commentaire ao, za mamaky commentaire ny olona reny zany tena miteny zany zareo hoe fa humm tena hita fa mbola vendrana gasy e, mbola ambany be niveau intellectuel ny gasy, mbola ambany be, mbola tsy mahazaka ny antsoina hoe humour noir. Intelligent ty, veriperina moa intelligent ty. Le gasy le tsy manaiky io blague mikasika fo koa lazaina fa tsy intelligent. Fa zareo manaiky an'iny zany antsoina hoe intelligent. Oh leretsy e. Am resaka intelligence zany tsara ho hainareo fa atsika samy nandeha fianarana zany an, fa misy psychologue américain, bon za tsy haka psychologue gasy satria manko nareo andafy any foana référence ny intelligence aminareo an, tonga de efa ataoko hoe psychologue américain mihitsy. Anaran'ny psychologue io Howard Gardner. Ah, ok. Tamin'ny 1983 izy nanao fanambarana fa misy huit types d'intelligence nambarany. Karazana hoe huit formes d'intelligence. Ah, ary antsika eto concentré amin'ny intelligence interpersonnelle satria reny zany a ny antsoina hoe le olona mahafantatra resaka hoe relation sociale, hoe ty zany a teny blessante, ty zany a ny antsoina hoe blague, ty ny antsoina hoe insulte, tokony sarotiny amin'ity a. Ty zany an manimba fiarahamonina, ty manatsara fiarahamonina, anisan'ny intelligence ny olona mi-reagit amin'ny fait ohatran'ireny. Dikan'izany, zareo sarotiny amin'ny resaka nahazo zareo ireny, reo betsileo sarotiny amin'ny teny nahazo zareo ireny an, reny efa anatin'ny intelligent reny, tafiditra anatin'ny catégorie-n'olona zay manana ny antsoina hoe intelligence interpersonnelle. Tsy anakiray intelligence. Bon, amaranako azy zany atsika zany hiresaka momba zavatra nandalo tadidinareo ve zavatra nandalo tam 2022 tamin'ny cérémonie des Oscars tamizay nanao humour zany Chris Rock taloha tary satria manko iny manko comédien stand up manko izy iny hein de nanao blague izy am resaka hoe lohan'ny vadin'i Will Smith le nikakasan'izy mipila loha io zany. Nefa zavatra tsy hainy zany tamin'izay, zavatra tsy tsapany zany, tsy tiany zareo zany le izy satria mahatonga le vadin'i Will Smith nanapaka volo io le nohon'le aretina nahazo azy an, satria zany nataony fanambarana tamin'ny 2021 hoe tratran'ny aretina antsoina hoe alopecia areata izy. Io zany hoe alopecia areata io zany karazana hoe aretina mampihintsana volo. Dia nataon'ly zalahy ty blague izy tamin'ny 2022, zany mahatonga Will Smith nitsangana vangoin'ny tefaka zany i Chris Rock. Satria manino tsy tiany ilay izy. Dia tafaran'izy nanao action iny amin'izay niteny hoe mba hajaina nambaran'ny vadiko a! Dia niteny izy hoe le humour zany, humour tokony asiana limite. Iny e! Will Smith zany, tsy gasy zany. Intelligent be Will Smith zany, tsy gasy iny a! Fa vazaha. Satria manko any foana référence-tsika amin'ny resaka intelligence. Vazaha iny. Mahay tsara hoe hatreto natao hoe humour, hatreto natao hoe insulte. Dia zay izy ka, anareo zany afaka manao blague amin'ny tête rasée koa tsisy problème fa aza ataonareo amin'ny vadin'i Will Smith fa voatepaka nareo an! Fa amiko aty tsisy problème, jerevonareo lohako mangirana tsara ohatran'ny carrosserie ny tomobile tsisy problème, na ataonareo mitovy amin'ny Johnny Sins aza, Johnny Sins misy point commun amiko e! Bon, zay, ajanoko eto resaka fa. Courage anareo foko betsileo a, mafy nahazo anareo iny, tena ratsy be izy iny a, zahay sakalava sasatsasany manohana anareo, ary sianaka atao sauvage reny koa courage, tsy mety atao makorelina reny koa courage, fa eto zany atsika zany tsy manaiky zavatra ohatran'ireny, aoka tsika hi reagir an, tsy avelantsika misy blague ratsy ohatran'ireny zany fa mampisy ady foko, zay.